Sid Kenny Pkamba Naomni Lions Club et Murundava ni Gouverneuran District 417 ni Irna Vlasateu ni Lions Club Murundava izay mirobrobotoko araka filazan'ity Gouverneura ity nisy ny fianana manokana tamin'ireo mpikambana nanamafisana ny fijerevana ireo tanjona napetraky ny fikambanana sy ny fanatra tsarana izany. Donc c'est dans le cadre de visite de club et là c'est ma troisième visite à Madagascar et là j'ai l'opportunité de visiter le club de Murundava, un des clubs très performants. Et alors, ça fait plaisir d'être là, de rencontrer les amis, de pouvoir en discuter. Et ce soir, nous aurons une séance de travail pour les objectifs de notre mission dans la cité sera débattu et voir l'avancement, le progrès de ce que les clubs font. Donc, Murundava est le 67e club que je visite. Il nous reste encore quelques clubs à finir pour le district. Donc ça fait plaisir d'être là et de rencontrer les amis, de voir les performances. D'ailleurs, il y a deux semaines de ça, ils ont participé dans un programme de réforestation pour la commune où ils ont planté plus de 20 000 plantules ou mangroves. Et c'est dans le cadre de notre projet, les jeunes et les plantes, pour faire pousser les solutions. Donc il y a aussi un des axes prioritaires où nous souhaiterions faire une différence, c'est l'eau, c'est la vie, le projet l'eau, c'est la vie, ou la construction de puits d'eau dans Madagascar, pour venir en aide aux populations, où là, il y a un déficit d'eau. Donc cette participation du club de Murundava et les membres de Murundava est très grande et ça fait plaisir de voir qu'ils participent dans l'effort que nous faisons dans le district. Nanatanteraka fitsidihana ara-pomba mpanajana tamin'ireo tompona raikim-panjakana eto Murundava no sady nitsidika ny allée des baobabs mampalaza ny fahasoroana be moa ity governora ity. Nandritra ny roa andro no nankalazana ny andro maneran-tany ho an-drano. Voafidy manokana nanatanterahana ny vo fankalazana ny 2020 martsa teo ny faritry Menabe noho ny fahitana ny ezaka goavana vita satria 5 isanjato mponina no misitraka rano fisotro madio dra 5 isanjato izany teo aloha. Ny fanamboarana ireto fotodrafitrasa notokanana nandritry ny fahatongavan'ny ministra fidin'ny avra vokatra ministry ny rano fanadiovana fidiovana ireto no antoka atratrarina izany satria maherny enjato iray alina no misitraka rano fisotro madio amin'ny alalan'ny fametrahana ireto fotodrafitrasa miisa efatra izay notokanana tamin'ny 2020 martsa teo tao Analaiva distrikan'ny Murundava Bezesika distrikan'ny Mahabo ary tao Ampani distrikan'ny Mahabo dra maherny 2020 ny mpisitraka ireo toeram-pidiovana telo notokanana rano antoky ny filaminana izany no lohahevitra noraisina nandritry ny fankalazana amin'ny faritra anankiray na amin'ny toerana ray a ny sehatra ara-piariana ara-toekarena dia mila rano, fambolena mila rano, fiompiana mila rano, fitaterana mila rano, ny angovo mila rano, fizahan-tany mila rano. Raha ratsy tadana ny rano, raha tsy voatsinjaraka tokony ho izy ny rano, miady ny mpampiasa rano. Hitantsika izany any ambanivohitra araka ny nambara teo ary tsy eto ihany fa rehefa ampidi-drano ny mpamboly vary raha vao manidiny rano ny tompo tamim-bary anankiray tsy mahazo ny hafa ady tsy vita io ary izay ny mahatonga ny hoe mila apetraka ny lamina any fotony ny amin'ny fitantanana ny rano mba tena ilamina fampandrosoana ny fotony ary mba tena ho aingana ny fampandrosoana. Fa aiza koa ny misy ny tsy milamina raha vao io rano io tsy misy. Ny zavatra moa rehefa tena ilaina ka tsy ampy betsaka amin'ny mpampiasa tsy milamina ny tany a. Aiza misy ny tsy milamina farany eo anivon'ny tokantranotsika. Araka ny efa nambara teo raha vao tapaka io rano io
Rjirama. Tsy tonga ao an-trano io rano io. Dia nambaran'Andriamatoa be tanàna teo a. Tsy matory amin'ny alina fa mandry rano ny verina. Ary izay ny mahazava-dehibe. Ny ezaka izay tanterahan'ny fitondram-panjakana. Ny amin'ny fampidirana rano fisotro madio. Isa tokantrano. Isa varavarana. Fa izay no ananantsika filaminana. Izay no ananantsika fandriam-pahalemana. Ka hafahantsika tokoa miatrika ny asa fampandrosoana sy ny asa fivelomantsika. Raha fitinina izany dia ny rano no antoky ny filaminana ho an'ny fiainany tsirairay, ho an'ny seham-piariana, ho an'ny faritra, ho an'ny firenena manontolo. Niarana nome voninahitra izao hoentsika natao teto Morondava izao ihany koa ny minisitra mpiandry faritry Menabe Ajaresampy, minisitry ny tanora sy ny fanatanjahantena, ny governoran'ny faritry Menabe, ny prefen'ny Morondava, ny avy amin'ny elovetasy izay mpamatsy vola sy ny tompona raikitra maro hafa. Entitra ny teny lehibe ny vondrotompom-pilevan'ny zanaharimariam-pirenena eto Menabe amin'ny tsy maintsy hamongorana ireo tambazotra mpamatsy mpivarotra rongony satria ireny zava-mahadomelina ireny no mitarika ny olona hanao ratsy no ny fahazoana loharano vaovao amin'ny tsara sitrapo dia tratehaka ny zandary eto Morondava ny lehilahy roa mpivarotra sy mpamatsy rongony mbola nahitana rongony milanja 28 faingo sivy kilao moa itsy mpamatsy rongony itsy raha ny voalaza tsy fidianana sarangana endrika olona fa samy hiarana lalàna avokoa izay ahatratrarana rongony hoy hatrany ny fanazavana. Jerena tavan'olona izy io ka na iza na iza anao ka heno na koa tratra mitoroka na koa mivarotra zava-mahadomelina dia tsy maintsy ampanarahana ny lalàna ny fitretenny karakarana na koa ny prosedura amin'izany. Arak'izany zany a dia hisy ny fisafoana matetitetika amin'ireo toerana voalaza fa betsaka mpisoka rongony eto Morondava. Ankoatran'izany dia tana anareo mpivarotra na satroko na akanjo misy sarina ravina rongony ireny. Ireny dia efa fanentanana sahady ny olona hisoka rongony. Ka raha ianao tratra mivarotra an'ireny a dia tsy maintsy hosamborina anao a dia ho alefany amin'ny ambaratonga ny fitsarana moa zany a no misahana an'izay. Mampitandrina zahay zany amin'ny lafiny izay. Vaonao koa izay manao an'ireny a dia ajanona avy hatrany atero aty amin'ny mitoby ny tany filaminana ireny a fa tsy natao ho anao. Dikan'izay a hia mafimafy izany a ny ady amin'ny fidoroana sy fivarotana zava-mahadomelina eto amin'ny faritry Menabe. Tsaro ny zandary ny herinandro teo ihany koa ireo renim-pianakaviana mpanjinjara ireo rongony efa atao anaty taratasy. Tsy latsa-danja amin'ny fampiofanana fiompiana trondrona andomina tanimbary ny tanora teto Morondava. Mbola maro tokoa ny tanora tsy anasa tanatin'ny faritra antony nahatonga ministeran'ny Johnson toekarena manga nanolotra fiofanana mamepona ho an'ny vahoaka indrindra ny tanora. Azotrandrahana tsara mantso io sehatra io raha ato Menabe noho ny fananany rano sy ny toerana fanamana tanteraka izany. Dia amitsika ny teny izao a dia misy ireo azo lazaina hoe fanamby fenorano zay natao ny filimpirenena dia tafiditra anatin'izany a ny fananana asa mahavelona. Dia isan'izay ihany koa fandraisana anjaran'izay satria fantatritsika fa nandiditran'izay fifanana maro zay efa netinay a tato anatin'ny faritry Menabe dia nokofona fa mahavelona kokoa ny fanaovana ny fiompiana fia zany a amin'ny endriny rehetra. Ny fahatelo a dia ny fanentanana ny olona satria tratra sahady koa ny tanjony zay napetraky ny fitenena amin'ny velorano a ny amin'ny fafahana zakatena ara-tsakafo dia izay ihany koa zany dia fivelorana satria fantatsika fa ny fia dia tafiditra ao anisan'ny sakafo izay mitondra proteina be indrindra ao anatin'ny vatantsika zany ny rano ny fihinanana azy. Dia izay hatranik'izay a no antony ny natosika anay hoe fa maninona no io a satria Menabe dia voalohany indrindra tany mafana. Amin'ny tany mafana zay a dia mety fitombon'ny fia zany zay na fitombon'ny trondro. Faharoa Menabe dia betsaka loharano valorisian' ireny na mampiasa ireny rano ireny mba tsy ho very fosiny anaty ranomasina dia anisan'izay ihany koa ny fanaovana ny fitena fia zany azotsika atao ny manao an'izay zavatra zay. Tanora sy ireo izay liana amin'ny fiompiana trondro tao anatina kommunina maro anatin'ny distrika telo mandrafitra ny faritry Menabe
miandry vazo mamy morondava no efa nisitraka izany fiofanana izany. Izany miandrina toy izao foana no iainana ireto mponina eto an-drenivohitra sans fil eto morondava ireto. Tsy misy fivoahan'ity ranobe mangeny eny eto ity mantsy ka amin'izany no toy izao eto afovoan-tanàna eto an-drano. Rano maloto miteraka aretina izay tonga hatrany anaty trano rehefa ampian'ny ranon'orana. Isan-taona dia amainina ary sotomina amin'ny motopompifanan-drano. Antony nanaovan'ny vahoaka fitarainana nandritra ny fandalova minisitry ny tanora sy ny fanatanjahantena izay minisitra mpiandry faritry Menabe tao amin'ny fokontany io volana maromaro izay. Ny herinandro teo dia niara-nidina tamin'ny minisitra an-drano ny fanadiovana fidiovana ny minisitra mpiandry faritra izay revana akaiky ity olana ity satria vaolana maharitra no andrandrainy mponina. Na ny fatongavanao eto izao dia efa mety hanome hevitra hoe inona ny mety ho azo atao. Zava-dehibe izay andriamatoa ministra ka raha fitiniko ilay izy a talohan'ny nametrahantsika an'ity stady ity dia ny tsy dia nisy problème loatra ny évacuation ny rano teto fa ankehitriny isaky nasara n'andro isaky niakatra ny rano dia misy problème d'évacuation grave be eto. Ah, maromaro ny gazoala sy ny carburant lanina eto fa tsy mihetsika mihitsy fa ny zavatra katraina raha azo atao mba ampianareo zay na anitatra ny kanalana io zay nga mba hitany malakilaky mandra-patonga zay zavatra zay ny anatanterahantsika zay a dia izao no zavatra ho atao. Hojerentsika ilay olana dia teknisianna atao ministera sy ny teknisianna hafa avy any ministera folobe ao anatin'ny fotoana foy a dia tsy maintsy mandroso vaaolana raha teknika. Tsy misy an'izany rano zany ny fehntsika fa ny olombelona no mifeny rano noho izany tsy ny rano a no ametaka antsika ao anatin'ny mitoetreo izy a fa zay ny ananana teknisianna zay ny ananana ingenera tsy maintsy mahita lalana amoahana sy anarinan'io a rano miandrona zay misy fiatraikany amin'ny fahasalamana sy ny fiainan'ny olona zany. Ka ny zavatra ho atao zany dia ambara aminareo fa dia andray tanana ny famahanan'ny olona ny famoahana ny ranon'orana sy ny rano miandrona eto amin'ity fokontany sanfilyity ny fanjakana fibea amin'ny alalan'ny ministeran-drano fanadiovana sy fibea. Eo ampamahanan'ny olana araka izany ny tompon'andraikitra voankasika. Tsy marina ny filazana fa miteraka tsy fahasalamana amin'olona sasany. Ny menaka izay vokary ny orinasa ita izay mpanao menaka sakafo avy eto Toamasina. Raha nambarany filohan'ny vondron'olona miaro ny zon'ny mpanjifa eto Madagasikara. Taoriany ny fitsidiana tampoka nataon'izy ireo tao amin'ny orinasa ita ny zoma 20 marsa 24 sy 28 lasa teo. Rehefa tonga taty am-potony aho dia nahita fa zao ilay ny menaka soja ina ary ny jerena ilay mahatonga an'ilay alergia tety an'ilay ozinina nakorota tya fa tsy nisy ilay resaka alergia hoy ny laboratoira. Manentana antsika vahoaka andao tohanantsika foana ny zavatra vita malagasy a fa manome tombontsoa ho an'ny firenentsika malagasy a sady ho antsika vahoaka oka mba tsy fanaratsy. Manaraka redingana sy fepetra rehetra taky ny fanjakana ny famokarana menaka ataony orinasa ita eto Toamasina ary tsy afaka mivarotra ireo menaka izy ireo raha tsy mahazo fangatoavana avy amin'ny fanjakana ka tsy mitombona ny filazana fa mamparary olona sasany. Ny menaka vokariny orinasa ita hoy kosa ny talet jeneraliny ita. Rehefa tonga ao amporo no ilbrut zay entin'ireny sambo lehibe tankera ireny a dia maka échantillon ny mpiasan'ny commerce ary misy ampahany mandeha makany amin'ny laboratoira ny ministère en santé eny Tsaralana. Zareo ro indray a no manao ny analyse a dia midelivre certificat hoe certificat de non consommabilité. Rehefa vita zany a zay vao azo ahodina ny menaka mbola tsy azo amidy io mbola maka échantillon indray mandeha indray ny servicen'ny commerce zany a dia mamoaka ny atao hoe certificat de consommabilité fa tsy mijanona eo a fa mbola misy lalana manokana indray arahana échantillon hafa indray no alainy service du commerce aorinan'izay zany a vao azo amidy ry misy a ny ana amin'ireny réseau sociaux ireny ny aina manjery a hoe menaka hita ny hina dia mitondra alergika dia eto a zany a dia manatitra eto a zany a dia manitsy ary manamafy a fa ny menaka vokarin'ny société hita dia menaka manaraka ny kalitao sy ny fenitra izay atao amin'izany satria manaraka tsara ny takian'ny ministeran'ny fahasalamana.
Manaraka tsara ny takin'ny ministera ny varotra izay voatonga eny amin'ny mpanjifa izay hitantsika azy ireny. Nampafantarina tamin'ny fomba ofisialy teto amin'ny makorotana mba 5 Tomasiny, ny sabotsy 13 marsa 2020 sy 2 arivo lasa teo, ireo kandida solomavam-bahoaka avy amin'ny vovonana firaisankinan'i Madagasikara any Malagasy, ao anatin'ny distrika mandrafitra ny faritanin'i Tomasiny, vovonana izay ahitana ny Antokotimo, Prositeny, APM, ASVM ary Tsaratahafina. Ho an'ny faritra Alaotra Mangoro dia kandida ao anatin'ny distrika ny Ambatrazaka, Andriamatoa Razanapiera Fidel kandida ny Amparafaravola, Rabekijana Soloery, Moramanga Andriamalala ary manana Randria Mamonjisoa. Ho an'ny faritra Analanjirofo, kandida ao amin'ny distrika ny Ferivantsinanana, Mohamad Amad, Soniranivongo, Todi Arno, Vavateny, Razafy Manantsoa Jean Christophe, Manaravaratra, Zakail Bonifasy. Ho an'ny faritra Antsinanana indray dia kandida ao amin'ny distrika ny Vatomandry, Andriamatoa Talata Misel, Antanambo Manapotsy, Harimaomby Ndalana Espera, Toamasina Faharoa, Andriamatoa Tovizara Odilon Baonasy. Ary kandida ho an'ny distrika ny Toamasina voalohany, mitarika ny lista Andriamatoa Randriatsalama Zaki, manaraka azy Andriamatoa Malalaniaina, Andria ny Arifera. Tonga nampafantatra ireo kandida teto Toamasina ny filohan'ny vovonana ny firaisankina, Andriamatoa Marka Ravalomanana. Ity zao a ny fanolorana amin'ny fomba ofisialy faharoa nataonay tao Antananarivo dia taty. Voalohany indrindra aloha hita sady ny firaisankina misy ao amin'ny fiarahamientana, fiarahamiasa ary indrindrindrindra eo amin'ny fisehoana miaraka amin'ny akanjo ndretrretra hafa ny azy. Dia manantena fa ohatran'izany tsy io sasany satria mbola andehany amin'ireo toerana hafa koa izay a, mbola metraka amin'ny fomba ofisialy a ireo kandidatsika. Tsy maintsy homaro an'izy tsika zay matahotra anareo hoe ninoninona zavatra miseho fa manantena anareo zay anohana mba irahina, satria zany zao fantatr' olona tsara fa tena mandehany amin'ny lalana tokony ho izy ny tarihanay n'ilay firaisankina. Ny fisafidanana an'ilay kandida zany a dia efa fantatra izy hoe iza ny manana kandida amin'ity distrikta ity, dia milaza izy ary manao na ny anina na zay ohatrany somary anana fa dia tsy maninona fa dia tsara tsodrana. Zay nanaovanay azy dia fampitsodrano eo dia zay keo misy ohatrany ity dia dia ondrara aloha dinihana dia zay tapakatapaka tsy mahazo monimonina ohatrany zanak' Israely tsy azo atao mihitsy monimonina. Mbola vao manomboka amin'ny fafiriny volana vao tapitra ilay izy, vao manomboka izay io voaroa zao ty. Tsy avela horaraka an-tany ny ranalantsaka ireo mahery fo ny firenena hoy ny prefena Matonozaka. Mila verina ompon'ny malagasy rehetra ny fitiavan-tanindrazana. Manana didy ihany koa ny mpitondra sy ireo ray aman-dreny manoloana izany mba hipaka amin'ny taranaka faramandimby izany fitiavan-tanindrazana ho antoko ny fampandrosoana izany. Na foin'ny ra, na foin'ny havana, na foin'ny ava-manatsakaiza ireo ray aman-drenitsika. Fa izitsika amin'izao fotoana izao kosa aizany fitiavan-tanindrazana izay fisetsika. Ny fampandrosoana dia na eo ary fitiavan-tanindrazana dia tsy vitany rery koa aloera ty plasy tokovavy fa nitaotrantso vitany rery mitolotokana tsy mahazoao fa nitambatra no vato. Noho izany dia tsy ho avelantsika ho latsaka mofotra ireo raha lataka ny ray aman-drentsika sy ireo betsika tamin'izany fotoana izany. No tanterana tao amin'ny FLM Ambatonozaka ny firaisam-pinoana ho fitrotroana ambavaka ny firenena amin'izao fahatserovana ny tolona 7/20 izao. Fanambarana izahay ray aman-dreny reto izay nahazo ny hevitry ny maro ny manao izao fanambanana manaraka izao. Voalohany, manolotra Andriamatoa raha fanomena aja Rivolala antsoina hoe Fano ho kandida solombavam-bahoaka ato amin'ny distrika Ranosobianala. Faharoa, marihina fa io kandida toanana io dia efa niara-niasa ary vonona tanteraka hiara-iasa amin'ny fitondram-panjakana ankehitriny ho fampandrosoana ny distrika Ranosobianala. Ary efa maro ny asa sosialy efa vitany raha tsy resaka afa-tsy tao anatin'izay 5 taona lasa izay. Fahatelo, azona iantoka tanteraka fa hitondra fampandrosoana
atom distrika nosy benala ny fahalaniany. Fifidianana isany manandanja eto amin'ny firenena ny fifidianana solombavam-bahoaka noho izy fifidianana manakaiky ny vahoakana ny élection de proximité. Nisy noho izany fampitam-baovao sy ny fizarana traikefa ho andreo ratsamangaiky izay mandray sy mikirakira ary mankatòa ny filatsahan-kofidiana ireo kandida eny anivon'ny distrika tsirairay avy ato anatin'ny faritra Loatra Mangoro. Nampahafantarina ihany koa ny fampiasana ny haino amanjerim-panjakana mandritry ny fifidianana. Noentanina hatrany ny olom-pirenena manao zava-dehibe izao fiatrena ny fifidianana izao. Miavatra tiana hiapetraka dia ny hoe ny fifidianana solombavam-bahoaka dia kalkilasiana ohatrany hoe fifidianana manakaiky vahoaka, zany hoe ny olona izay voafidy amin'izany fifidianana izany no isolotena ny vahoaka eo anivon-drafi-panjakana rehetra izay mitantana amin'ny firenentsika ity, ary dia zava-dehibe noho izany no andraisantsika anjara amin'izany fifidianana izany ahafahantsika mba mandray anjara amin'ny fisafidianana an'izay olona isolotenantsika izay any amin'ny rafi-panjakana rehetrarehetra, satria aza dino fa ny atenera pirenena ny rafitra anakiray mandany ny lalàna rehetra izay fehantsika vahoaka, ary rafitra ihany koa no manara maso ny fanatanterahan'ny gouvernementa ny politika panjakana izay mety mahakasika ny aty amin'ny faritra Loatra Mangoro. Ka dia noho izany dia tanina izany tsika amin'ny fisoratana anarana ao anaty pisana toka mbola tsy tafiditra ao tsika, dia mangataka antsika mba hamonjy ny filoham-pirenena namarina ary hanao fisoratana izany. Eo koa izany ny fanentanana antsika amin'ny fandraisana anjara amin'ny fifidianana rehefa tonga ny fotoana tanterahana izany amin'ny fasivelonkolo nyfinanalia efatra amin'ny soarana. Nisy akolo lehibe teo amin'ny fiarahamonina ny fanentanana nataony fitondram-panjakana makasika ny fiarovana ny tontolo iainana indrindra tamin'ny taona lasindra tato anatin'ny faritra Loatra Mangoro. Hitantaritra izany tamin'ny ireo fienan'ny tranga nandalo teo anivo ny fitsarana ambaratonga voalohany teto Matonozaka hoy ny filoany ity fitsarana ity. Raha mahitantsika amin'ny faritra Loatra manokana dia hitantsika fa lasa miovabe ny tontolo iainana ankehitriny, ary izany dia tsy misaraka mazava loatra, ary mahatsapa manokana izay fa misy ny fandikan-dalàna eo anivon'ny fiarovan'ny tontolo iainana. Miezaka izahay eo anivon'ny fitsarana manokana ny anao fanentanana voalohany, ary rehefa avy eo dia manenjika ihany koa ireo izay mandika lalàna amin'ny fanombana tontolo iainana, satria lasa tsitsika rery ihany no mizaka ny vokany fa ny zava-doza dia nitaranaka oriana ihany koa dia hiaran'izay fahasombana tontolo iainana izay. Amin'ny ankapobeny dia mitombo ilay izy, kanefa na izany aza no niezaka ataon'ny fitsarana dia efa mimena izany amin'izao fotoana iresantsika izao ny fandikanan-dalàna manokana mikasika ny tontolo iainana izany. Nitondra ny anjara birikiny tamin'ny fiarovana ny tontolo iainana ny fianakaviam-ben'ny fitsarana teto Ambatonozaka. Mitohy ary mihamafy hatrany ny fanenjena ao andreo mandika lalàna ary tsy lefitra amin'izany rahateo izy ireo raha ny fanazavana hatrany. Toy ireo faritra hafa eto Madagasikara dia tolotra maro samihafa indray no atolotry ny tranom-piatoana niavana na ny assurance niavana eo ankaiky ny sinema tropika Toliara ho an'ny vahoakan'ny Toliara tsy ankanavaka amin'izao fotoana izao. Ny tranom-piatoana niavana dia vonona handray antsika amin'ity resaka produit raiky izy ity moa izany ilay hoe tsy maintsy ataontsika assurance obligatoire, io assurance automobily sy moto izay raha obligatoire izay, ka dia manasa antsika anatin'ny tranom-piatoana niavana satria rehefa raha tsy maintsy atao manioma tsy ataonareo amin'ny tranom-piatoana niavana. Misy tena promotion mba hitsinjovanay izay fahefamividintsika izay natsotsinay mba hifanaraka koa ny fahefamividy antsika ny assurance automobily io assurance moto. Azavaina kely izy io raha sanatria izany ka tômôbilitsika assuré tamin'ny havana amin'ny responsable civil hoe nandona entan'olo, nandona rahan'olo, nandona tômôbilin'olo, nandona tamboan'olo, nandona potony jiramary eo, nanitsakolo sangatria tsy ny tômôbilitsika no efa ny havana fa ny andraikitrytsika izay nanao iny ny accident iny izany, le victime izany no efa ny havana fa tsy antsika tompon'ny tômôbily. Misy garantie hafa amin'ny havana ato fa afaka manantona amin'ny tranom-piatoana anareo atao amin'ny niavana izany. Zay le raha raiky hoe tsy maintsy atao, fa misy assurance raiky tokony ataontsika dia ny assurance retraite complémentaire. Io raha raiky io dia fanampiana samy antsika malagasy manomboka 5 000 ariary isam-bola
de fa faka mitra magnao io retraite complémentaire io manomboka valo amby folo taona faka mitra anatin'io retraite complémentaire io ahafahanao mitsinjo de nizao ny any amy fahenimpolo taonanao any zany na mpivarotra anao manao varo mandeha anao mitondra bajaji anao mitondra cycloposy anao iaby ataonao io idiram-bola anao zao amin'ny fahenimpolo taonanao azonao tsinjovina de nizao ny raha iamby anao any satria handray kapitaly anao ka zahay longonareo anareo longonay miandra anareo zahay. Mpianatra maro no navoaka ny sekolim-panjakana lycée Laurent Botokeky eto Toliara. Atsy izay efatra ambenimpolo taona nijoroany teto Toliara renivohitra izay. Ao ireo efa izay nitana toerana ambony teto amin'ny firenena. Ao ihany koa ireo mitana ndraikitra sy toerana maro samihafa misy azy tsirairay avy amin'izao. Mikrosofana nefa ny tontolon'ny fampianarana ato amin'ny sekoly raha ampitahaina tamin'ny taloha na dia eo aza ireo ezaka ataon'ny mpitantana ny sekoly ankehitriny raha nambarain'ireo mainty molaly ny sekoly. Ankoatr'izay dia ahitana fahasimbana ihany koa ireo efitrano fianarana. Ity sekoly ity ihany koa nefa no isan'ny foibe mpanadinana afaka mandray mpianatra sy mpiadina maro indrindra mandritra ireny fanadina mpanjakana ireny. Hofanarenana ity sekoly ity no nahatonga ireo mainty molaly manao antsoava amin'ny rehetra izay nanjato fianarana tato amin'ny lycée Laurent Botokeky mba hitondra ny anjara brikiny ho fanatsarana indray ny sekoly. Araka ny hitantsika fa tsisy mpikarakara tsisy mpidany lycée Laurent Botokeky ireto ny mpianatra tao mivonjina anatin'ny association ray efa nijoro ara-panjakana dia nanontanana antsika mba tonga maro anatevin-daharana satria tao nahitavantsika soa maro ny navoaka ny lycée Laurent Botokeky nefa mbola vitsy ny mpikambana dia manasa mba hahafahantsika manatsara sy mitondra vokatra tsara eo anivon'ny lycée Laurent Botokeky. Anisan'ny hetsika atao dia ny fitadiavana mpiara-miasa mpiara-mombonantoka ary fa manentana sahady zahay raha misy nefa vonona hanampy aho satria hikarakara handoky sy amboatsa anao réhabilitation lycée Laurent Botokeky zay tena tanjona anay atoato. Teo ambohim-pihaonana ireo zanaky ny foko vezo mikambana ao anatin'ny fikambanan-drazana vavea navahatsy ty vezo aharo ny teto amin'ny efitrano malalaka ny Père Barré ny sabotsy 7 mars 2024 sy roa arivo teo notsorin'ireo hazomanga vezo rehetra. Samy tonga niatrika ny lanonana fifamperabana tratrany taona 2024 sy roa arivo avokoa ny eo anivo ny fikambanan-drazana vavea nasionaly ireo solotenany sampana vavea ivelan'ny Toliara toy ny filohan'ny vavea sampana Toamasina sy sampana Antananarivo ny aviany Ankazoabo Sakara Ankiloaky sy ireo sampana rehetra ato amin'ny faritra Tsimandrefana. Niatrika ity lanonana ihany koa ireo zanaky ny foko vezo ny tana andraikitra ambony teo aloha tonga nanome voninahitra ny lanonana ihany koa ireo solon'ny tenam-panjakana nahitana ny prefet ny Toliara ny ben'ny tanàna ny Toliara ambonivohitra sy Belalanda ary ireo tompony andraikitra vezo ao amin'ny fitsarana eto Toliara. Nisaotra an'ireo rehetra nanome tanana tamin'ny fanatanterana izao lanonana fiarabana tratrain'ny taona izao ny filohan'ny nasionaly ny docteur Manjan Julien. Narahapantsika fa zay ny antony aviantsika eto androany sy fampiarahabantsika io tratrin'ny tao. Miarahabanareo nefa tratrin'ny taotsika le zay ataoko hoe hoihoy hoe abokoantsika lahy eto ho fisahora maromaro ty ataoko amin'ny anaran'ny fikambana amin'ny anaran'ny bureau exécutif ary amin'ny anaran'ny vatatena tsy nitanteraka fanomana nytoy tsy nitanteraka ty fanatanterahantsika nytoy fetandroany toy raha tsy olo maromaro nitambatra nyny fanometana. Betsaka ny ezaka efa vita teo amin'ny fampiroboroboana ny fikambanan-drazana vavea hoe ny filoha nasionaly fa mbola betsaka ihany koa ny asa mbola miandry. De ny zavatra heverina fa atao zany de ny fanamboarana kako fitokanana anio bureau na siège social io zay tsy hoela angamany de atao zany ary ny fanatanterahana indray mandeha le festival mety ana mois de novembre angamany anatanterahantsika an'izay indray mandeha ireo azomanga zay mbola tsy nahazo moa kely sisa vidy sisa mena azy koa ny fanamina zay mendrika azy. Nangotrokotroka ity lanonana fifamberabana tratsy ny taona 2024 sy roa arivo ity natao ny foko vezo ao amin'ny fikambanan-drazana vavea.
fiaina ny ankamaroan'ny tanora eto Toliara ny tsy fananana asa. Vitsy manko ireo tolotra arak'asa eto Toliara ary tsy misy na orinasa lehibe afaka mandray tanora maro toy ny any amin'ny faritra sasany. Etsy-andany dia betsaka amin'ireo tanora no tsy sahy miditra amin'ny tontolon'ny fandraharahana na miasa tena sy manangana orinasa ho azy manokana noho ny olana arabola. Ny tanora nefa no isan'ny fototra ahafahana mampandroso ny tanàna iray fa saingy mila izay fahasahiana sy fanapaha-kevitra izay raha nambaran'ireo mpikaroka. Sakana moa zany ho an'ny tanora de tsy inona fa ny tsy fananana asa sy ny fahantsana. Zay no sakana. Rehefa vita raha ohatsa ka tsara ny toe-piahinan'ny tanora izay anjaiky sy ny rehetra ny manao an'izany dia mety hanjay anjara ihany. Donc zany miantso an'ireo zay mahalala tanana ho an'ireo mpikatsoka amin'ny mahakasika ny fahatanorana mba hanampy ny tanora eto amin'ity faritanin'ny Toliara toy izany. Ary tanora efa nitenenina teo fa aza mety ho enjehi ny vola, aza mety hatao ny vola fitaovana, fa ny vola no ataovo fitaovana ary ny vola no enjeho. Akoatra ireo dia nambaran'ireo tanora ihany koa fa mbola manjaka ny fanilikiliana azy ireo raha ny fitarainan'izy ireo hatrany. Tena sakana aloha voalohany indrindra tsy hafanay tanora miditra amin'ny fampandrosoana direkta. Premièrement aloha izay tanora mahatsiaro voahilika ary izay fanilihana izay misakana anay tanora hatahotra sy tsy ho sahy. Fa tsaorinay ny docteur Millera moa nanome directive any androany sady nanoro anay hoe tsy mila matahotra izay ary mila sahy na de izay fanilikiliana sy tsy fijerena anay tanora izay. Mila sahy mandray andraikitra ny tanora ary mila mijoro amin'izay fitonjana anjara brikiny ho amin'ny asa fampandrosoana izay raha ny fanazavana hatrany. Tsika tanora zany tokony manana andraikitra lehibe eo amin'ny fiainatsika. Tokony andraikitra tsika amin'ny raha iabiaby. Mila asehontsika ny mahatanorantsika. Vanandrasana aloha sady hafatra ho antsika tanora namana sahia mandray andraikitra, sahia mijoro satria isika no ho avin'ny firenena manantena antsika rehetra ndao hiara-hisalahy ndao hiara handray andraikitra satria miankina amintsika no ho avin'ity Toliara mamintsika ty, miankina amintsika no ho avin'ity Madagasikara antsika. Titra 2:38 ho an'ny Ambosary Atsimo sy Karatany, 2:37 ho an'ny Tsivory no nozaraina ho an'ireo mponina ato amin'ny faritra Anosy ny Sabotsy 13 Mars lasa teo. Tafiditra anatin'ny vinan'ny filoham-pirenena Andrirajoelina nisitra ny vahoaka malagasy ny tany ny ara-dalàna ka antony hetsika tahaka izao ho ny ministry ny fitsinjaram-pahefana sy ny fanajariana ny tany. Miantoka ny filaminana eny anivon'ny fiarahamonina ka hahafahan'ny malagasy manao ny fiariana izay ataony tsy ao anatin'ny tebiteby ny fananana taratasy ara-dalàna amin'ny tany onenana sy ampiasaina. Ny faritra kosa no mitarika ny asa fampandrosoana rehetra hitsinjaram-pahefana eny fotony ka ny fandrindrana ny hetsika tahaka izao dia vokatry ny fahaiza mitarika ny solotenam-panjakana sy ny fandrindrana ny fiaraha-miombon'antoka eo amin'ny sehatra asa-panjakana sy ireo mpiara-miombon'antoka rehetra. Fazahoana an'ireo titre sy certificat foncier ireo communautaire zany zao nefa tokoy ny sitraka an'izay araky ny fampiasana niaraka tamin'ny monsieur le ministre teo hoe ho toizana ny ezaka ataoko hoe miainga avy amin'ny ezaka ny atao amin'ny faritra aloha zay dia eo ireo mpiara-miombon'antoka koa manampy izay ezaka atao fa mila miainga avy amintsika aloha ny ezaka isaorana ny fitondram-panjakana ao anatin'izay. Anisan'ireo distrika ny sitraka fizarana Karatany sy titra faobe ihany kombo ny distrika ny Betroka. Teo anoloany birao ny distrika teto Ambosary Atsimo no nanatanterahana ny fizarana izany. Ho fanohanana ny ara-tsakafon'ireo mpino silamo ao anatin'ny iray volana ramadany izao dia gonimbary misy 15 miampy ronono sy farine ary menaka fihinana no natolotra azy ireo tetry amin'ny kianja manara-penitra teto tampon-tanàna ny Antsiranana. Ny fikambanana mpanao asa soa directeur de Aviani Coet no nanolotra ireto sakafo ireto ho azy ireo. Nankasitraka ny vahoaka kohesianina ny amin'izao tolo tanana izao ny governoram-paritra Diana. Ohatra maventy azo alentaka izao ataony ONG directeur zao satria
tsy androany any tsy niany fofa efa ela ary araka voalaza teo a amsehatra maro io ny lafiny fampianarana io ny lafiny fahasalamana io ny fagnampiana amin'ny fagnomezana rany fisotro madio ho an'ny vahoaka zay iarahantsika malala agny amin'ny fotany sy agny amin'ny oniversité agny tsy voasambany koa ny fagnampianatsika amin'ny fiatrehagna ny volagna ramadany amin'ny fagnatanterahagna an'izay ramadany zay ka mendrika lentaka ary sitraka enti matory no atolotra anay any directed a ary mirary koa raha mirary ny directed sy ny vahoaka koetianina zany a mba ampian'andriamanitra hatrany ary itsinjovy ny haloa amin'ny asa soa izay ataondroa ho fagnampiana atsika. Fitiavan-tandrazana no fototry ny fampahasoana fito amby fapolo sy sivinjato sy arivo efatra amby roapolo sy roa arivo feno fito amby fitopolo taona katroka ny tolom-panafahana ho an'ny Madagasikara. Mankalaza ivoan'nympotoana lehibe io ny aty antsiranana. Nisy ny fitaom-pivavahana ho an'ny tandrazana zay natre ny prefen'ny antsiranana sy Ramatoavadiny mba amireo olo manakaja maro sivily sy miaramila tao amin'ny fiangonana advantista amin'ny tandro andro fafito teto antsiranana ny faran'ny herinandro lasa teo. Nambaran'ireo zay ny fandimby ny teny fa Andriamanitra no mendrika isaorana ny amin'izao fahafahana azo ny malagasy izao no mafisin'ny prefen'ny antsiranana rahateo fa zava-dehibe loatra ny vavaka ho an'ny tanindrazana amin'ny fotoagna atsiarovana ny nitsengerena ny fa fito amby fitopolo taona ny tolom-panafahana ny firenentsika raha teo ambany vahoany mpanjanatany tamin'izany fotoana nitsingeriny amin'ny zoma ho avy io a fa sivy amby roapolo ny volana mars efatra amby roapolo sy roa arivo ny fa fitopolo fito amby fitopolo taona nyizay tolom-panafahana zay ka napetraka ny aloha hevitry manao hoe ny fitiavany tanindrazana ny fototry ny fampandrosoana ka eto zahay amin'ny anaran'ny komity mikarakara io fahatsiarovana io mariny fa tsy fety izy io ho antsika malagasy satria aria plasy kabara mitoerana zay fanaovana mistela ny 1947 no hitaomana antsika jiaby anasana antsika jiaby hiatriky ny fanaovana ny lanonana fametrahana ny fehezam-boninkazo ho an'ireo mahery fontsika. Misy amin'ireo zandrikely any fokontany no may baolina cinq tsihita noho ny antony maro samihafa eo any koa ny tsy fisian'ny fifaninanany miaingany fotiny ahafahan'izy ireo miseho eny an-kianja. Antony mahatonga ny sikisana mbola akitra eto Moramanga anomana fifaninanana isam-pokontany mba ahafahana mijery retan-ketra tsy tokony hapetraka olana ihany koa ny tsy fananana kianja araka ny fanazavana hatrany. I Moramanga mantsy efa manana kianja manara-penitra. Maintsy ireo ankizy mpilalao baolina kitra any fokontany ny filohan'ny sikisana mba handray anjara ny fifaninanana mba handray anjara nyity fifaninanana ity fotoana fana mitondra avy ny ilaza Moramanga fahiny amin'ny sehatry ny baolina kitra raha ny fanampanazavana hatrany. Tahaka ny fanao isan-taona dia nanatanteraka fifampiarabana no nitaona vaovao ireo fikambanana betsy misaraka ampelezana eto Moramanga ny sabotsy lasa teo. Taratra ny firaisankina ahafahana mijery ny zava-misy eo ampikambana no tanjon'ny fihaonana ahafahana ihany koa hometraka drafitra ho fandraisana anjara ny fampandrosoana ny fikambanana sy ny endrika anjara biriky tokony hoentina amin'ny taniny aviana na dia mila ravina hatra any an-tany lavitra ara. Fa koza zay olona miara-mony zay mangetaheta sy magniry niaraka agnatiny akato a dia misokatry ny varangarana atinjateny prezidanta takeo ka tsy magavakavaka akato
fianarana moa tsy maintsy tongonina mi a amin'ny hoe mahabitsy misaraka ny bitsy misaraka. Efa nindrindalan'ny tamin'ity ihany koa ny fiofam-piarabana no nitaonao vaovao zay nitanterahan'ny faritra any ivondronan'ny kominina enina any amin'ny faritra Mandilazy. Efa manatony fanomanana fahatsiarovana ny tolom-panafana 25 marsa 727 sy arivo amin'izao fotoana izao nety Moranang tahorian'ny fanompom-pivavahana iraisam-pinoana tao amin'ny eglizy advantiste sy fanilomiampita tao amin'ny lisea razavinabe viktorien dia nisy ny famonoana ombi nytanterahana tao amin'ny tranobeny rezokul nangatahatsodrano. Akoatra izay misitrika tolotra ara-pahasalamana ihany koa rezokul mihoatra ny 50 taona. Andraikitry ny olom-pirene rehetra fa tsy ny fanjakana irery ihany ny fandraisana fehibetra amin'ny faninana ny lozam-pifamovoizana. Isan'ny manampitrotra ka ny fahatrana ny fisian'ny lozam-pifamovoizana satria misy ny fahasimbana fananana raha ny fanazavana. Isan'ny tanjona ny eran'ny Madagasikara ny tsy isian'ny lozam-pifamovoizana mandritra ny fotoanan'ny fankalazana ny fetin'ny Pasika. No natongavana eto, voalohany aloha ampahatsiahy, ampahafantatra ny antom-pisihan'ny fibetsarana fiarakodia ny sampana aty amin'ny faritany Fianarantsoa. Afatsika miara-miasa mandrindra an'izany fiaraha-miasa zany. Ny faharoa dia fanentanana mikasika ny loza mpifamoivoizana izay araka nefa ny voalazako teo a andraikitry ny olom-pirenena rehetra fa tsy ny fanjakana irery ihany. Ka eto zany a dia manentana na ny fikambanana na ny olontsotra indrindra zao akatoko ny fialan-tsasatry ny paka zao a mba handray ny fepetra rehetrarehetra mba hanabe ny olom-pirenena hanenantsika arak'izay azo atao ny lozam-pifamovoizana. Ahena araka izay azo atao ny lozam-pifamovoizana ary isiatrany ny fanentanana sy ny fanabeazana mba hita vokatra tsara raha ny fanazavana. Voalohany aloha dia mijery ireo tombanezaka hoe nanao hoana moa ny paky sans accident tato anatin'ny telo taona. Araka ny voalazantsika teo a miavaka ny paka amin'ity satria ialoavan'ny 29 marsa ny andro zoma, zany hoe isy efatrandro be zao zany tsy fiasana, farany volana koa fandraisan-karama dia ho be dia be ny fivezivezena. Dia izay zany a no harindra dian'izao a eraky ny Madagasikara mihitsy fa tsy eto Fianarantsoa ihany a fa zany hoe eto Fianarantsoa androany a fa mbola itoy zany a handamina antsika an'izay a mba hifety ao anatin'ny fifaliana sy ny firaisan-kina ny olom-pirenena rehetrarehetra mandritra ny paka herin-doza. Nitanterahana ny herinandro lasa teo ny fijerena ny tombanezaka mahakasika ny ady amin'ny lozam-pifamovoizana teto Fianarantsoa. Natomboka tamin'ny fitaom-pivavahana tao amin'ny advantista taran-dolo ny asabotsy 23 marsa lasa teo ny fiaraha-mivavaka ho mariky ny fahatsiarovana ny 77 taona ny tolom-panafana.
dar nu bavca tamni janian coro tuplan trai cu panza cani ton tuirne și notarin prefen fenaratu și ro Cristian Namar. Dar romu de am super tamni la la nici topi bavana ni facalazan braia ni tipi tona ni si vom propul masa fi tam de fapt si vom face. Tamboan de antarana te tomi a timbul la fatista antarandum zani. E ton tien nai de a maneta nați care e cea ma anuțun amii vunată, mi fătona rețea, zai uietena ma calază în zană. Zai tu mulți malal, patam tău na fi tăm de făpulții, în dat cer în zană, de tena nisă în tulpana fană, dar ar și ținea, la ua cea ca, a calază în țică chetinea, zan tulpa, facă la fi de rena ni, tulpana fană în zană. În arăcăi, de a fata țică țara fă, data sigur grupul Marsa, via, insinui, la mina oficială, fanaterana, nifeza punchazo, e o îmbrăua, țangabatul ni, jandra la imunga, sunt țangabatul mai răfuma, e via, țangabatul ni. Ce tu lață tanza, am nifarcea recea, e țigă, a te afarcea punchața, ca te zoa, ruf, famistua, nif, famizatanana, sunt fiarana, mi-a ba, fanitarana kamandimbya izany tolom-panafana izany. Tsy ho latsa-danja any amin'ny faritra hafa ny fotoanan'ny 25 mars efatra amby roapolo sy roa arivo aty amin'ny faritra hoy ny prefen'ny Fianarantsoa ary isy ihany koa ny fanaterana fehezam-boninkazo amin'ny tsangambatin'ny mahery fo. Ny keondo ireo petsehatra amin'ny lavanilina any amin'ny distrika ny Mandritsara ny hametrahana ny laminasa ny fitrehana ny topikatroana amin'ity tonty sy jerena ny vaaolana maharitra amin'ny fanatsarana ny kalitaon'ny asa no anton'ny fikeonandoha. Tato ato eto Madagasikara zany hita sy tsapa fô ny tonga ny vidin'ny lavanila. Izany indrindra no antony mahatonga zahay ny famory mitady hevitry mitady dinika ny tokony ahatsaratsara zany izay sehatra asa zay ao anivin'ny distrika Mantsara ary mitovy fijery sy mitovy tadidonkanga amin'ireo olo jiaby izay misehitra amin'ny lavanila eto Madagasikara. Ny tanjo moa zany dia ny hampijoro hampitsangana ny olo mamelon-tegna agnatin'ny lavanila na dia misy ary ny faharatsiany sy fitodolanana zany vidiny zany. Hanampy reto mpandra raha ireto amin'ny fanamboarana ny asany eo anivon'ny vovona ny lavanila. Ito moa fidirana eto dia hiakitra amin'ny faritra zahay ary tonga zay fanatsarana ny sehatra lavanila zay any amin'ny faritra Sofia Antsoaty zay iarahana amin'ny zareo amin'ny faritra ary ampiakarina any amin'ny ministera zany afaka fotoana vitsy. Hetaheta amin'ny mpikambana anivon'ny mpanangom-bokatra amin'ny sehampiariana lavanila ny ampianana ny tamberimbidy amin'ny vokatra io any amin'ny faritra Sofia. Tambazotra an'ireo mpivarotra zava-mahadomelina miaraka amin'ireo rongono milanja roa amby roapolo kilao nitratra ny mpitandro ny filaminana nandritra ny fisafoana nataon'izy ireo tao amin'ny kommune ambony vohitry Mandritsara. Anankiroa zany zareo le raiky koa fa tratra dia le raiky amin'izay nipodian-dalana. Io moa misy sary le fanalentsika nandeha taloha ary le nama zany efa voatazona amponja fa le raiky ty fa roa marina fa misy zaza viavy mpianatra zay piretsy kombakomba amin'ny zareo aminazy io. Io zany isan'ny mpitady client eto an-toerana amin'izay olo mitady jamala zay fa tamin'ny fotoana zao izy koa fanafana le raha tonga de efa naterinreo amin'le olo zay fandafasanreo fahin'le lehilahy koa le tony fandafasana zao agny ambalavato de efa voasambotra zareo telo. Ankoatr'ireo mpivarotra zava-mahadomelina dia tratra ihany koa ilay vehivavy nanao herisetra tamin'ny lehilahy iray nandritry ny fankalazana ny andro ny valo marsa lasa teo. Misy viavy koa manana saigny biby hitantsika moa ratra be le mahazo le bandy fo avy zao ndalo eto manano vakansy mandeha avy any an-tala dia tsy viavy araiky iny namoko zo fa misy namany fa mitolognin'izy araiky foagna zany le izy tsy ambaran'le namany. Natolotra ny fampanoavana avokoa izy ireo taorian'ny fanadiadiana nataony ny mpitandro ny filaminana.
Ny fanometanana ny hery velona rehetra izay ahitana sokajon'olona maro samihafa tany amin'ny kominina ambanivohitry maro tandrano any amin'ny distrika ny Mandritsara amin'ny fikojakojana ny tontolo iainana. Nisy ny asa fambolen-kazo tao amin'ny tendrombohitra Paris B, anisan'ny tompomarika tamin'ny hetsika ny Madagasikara National Park. Velaran-tany eo ho eo amin'ny 5 hektara io no ovoavoly androany ary koa karazan-kazo maromaro na voly amin'izany ary miisa eo ho eo amin'ny 7000 mahery eo ka misy ny akasiao, misy ny kininy, misy ny mandrofy, misy ihany koa ny karazan-kazo hafa ankoatran'izany dia eo ho eo amin'ny 7 karazany eo ny karazan-kazo izay voavoly ao anatin'izany velaran-tany izany. Zava-dehibe izany satria izany moa izany dia tanjony izay kendreniny filoham-pirenena amin'izay tonga maitso an'i Madagasikara. Isanany fikojakojana sy fanaraha-maso ireo zanak'azo ny fokon'olona. Efa mbolen-kantany zany fa tao isan-tany nefa ny olana zany matetiky misy dia lasa ndraiky tsy dia voakarakara zany fa lasa zava-poana zany dia mbolen-kakazo tsy hitany vipany. Eto zany zahay manapa-kevitra tsy maintsy amin'akadidy fitondrana amihezana atao io fiarovana vonin-kakazo koa io hoany zay hita manelingely nahatatazo. Mitarainareo mpiasan'ny faritra Analanjorofo noho ny tsy mbola nazahoana izy ireo ny karama efabolany miaina anaty fahaseranany ireo mpiasa noho ireo adidy maro sy fantaniana amin'ny andavanandro atao kanefa tsy mbola nandray vola. Maro amin'ireo mpiasa no tsy mahaloa intsony ny saram-pianarana, ny ofatrano, ny fandoavan'ireo faktora samihafa ary voatery mitrosa mihitsy aza. Manao antsony amin'ny tokony hijerena akaiky ity olana ity ireo mpiasa. Monsieur le ministre de décentralisation sy ny fanagnan-tany, monsieur le premier ministre ary indrindra fa ny filoham-pirenena jena Andrinirina Rajoelina, hito ma zay mangataka aminareo zay manam-pahefagna zay mba hamaha zay karamanay satria ny karamanay ny mpiasa ato amin'izao efa tsy mijaly eko fa efa fadiranovana mihitsy ny zavatra misy ato. Ny mpiasa zao tsy mandray karama magnaniky ny efa bolagna ka hatramin'ny 8000 volagna ny ato. Ny zaza ampianarinay efa tsy vaefa ny ekolazy. Ny ofantragno efa indahan'olo zay amin'ny ofantragno fa vatora. Ny bazary sy ny tariny misy ma efa tsy koragnina fa efa fadiranovana mihitsy zahay ke manoloana zay mangataka monsieur le président miantefa aminao mihitsy zahay mangataka tegna mangataka mba ny fagnany karamanay fa mijaly zahay zany Analanjorofo efa karaha fa tsy sampiaha ny mpiasan'ny faritra zahay tsy manipule ny mpanao politika reka hoe tsy asa nagnanakory fa mbola magnatanteraka ny asanay zay am'izao io ary mbala mantena tsaka ny siandavana fa raha ohatra hoe amin'ny fiasagna mano atao ny karama matsy azo tegna hoe raha ohatra nonoana ny voko ny kibo ny fanahiny mivezivezy ke mangataka tegna mangataka monsieur le président anao ny olo azonay hiantehan-tagna farantampony. Miandrandra vaaolana avy amin'ny fitoram-panjakana izy ireo mba hanala fahasairanana ho hiatrany ny fitarainan'ireo mpiasa. Paikady napetraka hisorohana ny fitrandrahana ny ala tsy ara-dalàna tao anatin'ny faritra Analanjorofo ny fampirisihana ny mponina mpiasa fatana amintsitsy. Mampihena ny fatran'ny alina fandrehatra sy ny kitay ampiasainy zany ka mampihena mendalana ny fitrandrahana tafahoatra ny ala araka ny fanazavana. Anisan'ireo fatana amintsitsy ampiasana ny fatana kamado sy soasoa efa nanomboka ny taona 2020 nisy ny fampifanan'ireo tatsaha ampiasa ireo karazana fatany ireo. Mankasitraka ny nisy efa Madagasikara mpamatsy vola ny programa anasa no asidaraina maty Analanjorofo izay nafahanay nagnatanteraka izao fampianarana fagnamboarana ny fatamitsitsy aty amin'ny faritry Analanjorofo izao. Natao zao fampiofanana zao mba ametrahana anatrarana ny tanjona zay ivoiziny tetikasa ny tsisitrahan'ny vehivavy bikibo mampinono ary ny tokantrano manana zazalantsika ny 5 taogno izany setroko afo zany mba isitrahan'ny tokantrano koa ny fitsitsiagna ny regny kitainy entiny andrahoagna sakafo mba hitsonjovagna ny farobatany ny atiala
izay mikorosofahana ankehitriny. Mitoraka izao dia aty amin'ny distrikin'ny Fenerivohitsilanana sy ny distrikin'ny Soneran'ny Vongo. Tanteraka somatsara izany ny fampiofanana, ny fanamboarana fatanamitsisa sy ny fanaparitahana izy io tao anatin'ny distrikin'ny Soneran'ny Vongo sy ny distrikin'ny Fenerivohitsilanana. Ny vokatra moa izany dia tao anatin'ny fiaraha-miasa ny Esa Elerazana izay atao amin'ny Alatahiry miaraka tamin'ny OSDRM ka velom-pisaorana izany izahay ho an'ny OSDRM manokana amin'ny fifampitokisana izany amin'izany fanaparitahana ny fatanantsisy izany. Ny vokatra moa dia efa voalaza izany fa tamin'ny raika amby roapolo sy roa arivo dia efa nisy fampiofanana nytanterahana tato izay distrikan'ny Vavatenina nahitana fahombiazana tsara ary malaky izany ny fampiasana izany. Dia ankehitriny dia tanteraka ihany koa izany ny momba an'izay fampiofanana izay. Nanitana hatrany fa vahaolana akaiky indrindra mba hitantanana ny ala ny fanaparitahana sy fampiasana reto karazana fatana amintsitsy reto. Nosokafana tamin'ny fomba ofisialy ny herinandro lasa teo ny SIM na ny centre immatriculateur ho any eto amin'ny faritra Vakana Karatra hivotoerana izay hiasa ho an'ireo olona rehetra ao anatin'ny tontolon'ny fifamovoizana. Vita eto amin'ity hivotoerana ity avokoa ny asa rehetra izay misy any andrenivohitra raha ny nambaran'ny tompony andraikitra. Samy hazo tombony lehibe amin'izao fisokafana ity hivotoerana ity izao avokoa ireo olona rehetra akafahazon-dalana miry fiara na ireo tompona fiara, fa indrindra ireo sekoly mampiofana amin'ny familiana eto Antsirabe. Tanjona ny mba hanakakaizana ireo vahoaka iny fotony hatrany izay ho anatin'ny ezaky ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao, fa indrindra ihany koa ny hitsinjovana ireo olona mivezivezy amin'ny fikarakarana ireo antota taratasy amin'ny fahazoan-dalana mamily fiara. Zavatra tena ho atao moa izany eto amin'ilay centre dia ny fandraisana izany ny antota taratasy mahakasika ny fahazoan-dalana mitondra fiarakodia permis de conduire izany a. Taloha raha ohatra hoe nakany Antananarivo, voatery makany Antananarivo rehefa hanao visa an'ilay dosie izany ilay auto-école, dia amin'izao fotoana izao izany efa vita eto an-toerana izay visa izay tsy voatery makany Antananarivo intsony izy. Dia ny fandraisana ny antota taratasy sy ny fanomezana an'ilay ataontsika hoe certificat de capacité provisoire ahafahan'ilay olona tonga dia mitondra an'ilay fiara izany a efa vita eto Antsirabe daholy. Dia ohatra koa ny délivrance an'ilay permis de conduire. Mitovy amin'izay koa ny fiarakodia, raha ohatra misy fiarakodia izany a manao fitateram-bahoaka na voiture de location dia ny visa an'ilay carte violette ireny izany a rehefa avy manao fitsiriana ilay fiara dia vita eto Antsirabe daholo izany fa tsy mila mankany Antananarivo intsony. Ohatr'izay koa raha ohatra hoe misy immatriculation izany na mutation ana tômôbila ho atao a dia efa raisina eto an-toerana ary eto an-toerana ihany izany ny anolorana an'ilay carte grise izany rehefa vita ilay carte grise. Tafiditra tanteraka ao anatin'ireo ezaka apetraka ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao ny ady amin'ny kolikoly mba ho antoky ny fampandrosoana amin'ny firenena. Maro ireo fepetra entana hisoroana sy hiadiana amin'izany toy ny fanatanterahana fanambaram-pananana ho an'ireo olona voakasika izany. Mbola vitsy anefa ny tahan'ireo tompona andraikim-panjakana sy ireo tompona andraikitra eny anivon'ny fondrom-bahoaka paritra manatanteraka ity hetsika ity eto Madagasikara, hetsika izay voatondro ny lalàna ary tokony tsy maintsy tanterahana izany raha ny nambaran'ny tale jeneraly Bianco Andriamatoa Lazandrianirina. Ho any teto amin'ny faritra Vakana Karatra misy ny fanatanterahana ny rodirodon'ny fanambaram-pananana ny herinandro lasa teo izay nandraisan'ireo tompona andraikim-panjakana isatsokajo maro anjara. Tanjona ny mba hisy mangarara mikasika ny fananany ariana sy ny fanatanterana ireo asam-panjakana ary indrindra ihany koa ny mba hisy ny fitokisan'ny vahoaka amin'ireo andrim-panjakana. Ny lalàna milaza fa tokony hanao fanambaram-pananana izay olona voakasika an'izany. Dia nataona ivaindohan-draharaha izany a ny fanentanana an'ireo izay tokony hanambara amin'ny fananana ary natomboka teto amin'ny faritry Vakana Karatra izany. Manana ny herijika rehetra sy ny otrikarena Antsirabe ary fantatra ihany koa a ankoatran'izay a fa eto maro a ny tompona andraikitra mpiasa-panjakana mpiasa any amin'ny vondrom-bahoaka paritra izay misy eto Antsirabe. Ny fanambaram-pananana dia fepetra anankiray a isoroana ny kolikoly mba tsy ho avy satria tiana angarahara ny fananana izay
azon'ireo na iariny ariny ireo ireo izay voalaza fa tokony hanambara fananana. Tsy misy tokony hamenatra izany, tsy misy tokony hampatahotra raha ohatra ka mandeha amin'ny rariny sy ny hitsiny a ny fiariana an'ireo fananan'ireo. Mbola itoy amin'ireo faritra fa manerana ny nosy ny fanatanterahana izao hetsika izao raha ny nambarany avy eo anivon'ny bromaly io tena miady amin'ny kolikoly hatrany. Maro ireo hetsika entina namariana ny fety mipaka eto amin'ny tanànana Antsirabe amin'ity taona 2020 sy 2020 ity. Efa ho anatin'ny fanomanana nanateraka izany ny avy eto anivon'ny kommune ambanivohitra Antsirabe amin'izao fotoana izao. Efa tazana ny fanatsarana ny endriky ny tanàna toy ny fanamboarana ireo lalana eto amin'ny tapo-tanànana Antsirabe sy ny manodidina mba entina nanatsarana ny fifamovoizana aloso mandritra ry aorianan'izany fety izany. Nisy ihany koa ny fanapahana ireo azo teto amin'ny manodidina ny gara izay toerana tena maro mpandeha efa vanim-potoana mipaka toy izao. Akoatra ny asa maro ny manana ny fety mipaka dia nisy ihany koa ny fandaminana ny eto ambeny tanàna kommune ambanivohitra Antsirabe ny amin'ny fanamariana ny fahatsiarovana ny andron'ny 2020 mars. Kommune ambany Antsirabe ary dia mba mitondra izay mba hoentina ho an'ny tanàna ihany koa ny fisiny ny fety mipasika. Fotoana isiana hetsika marobe a anana ny tanàna Antsirabe ny lazany. Misy ny podium izay hitsy ny misy ny hetsika amin'ny maha fety ara-pinoana azy dia hisy ny fivavahana, hisy ny hetsika ara-pinoana ataon'ny artista sy ny hetsika any am-piangonana dia hisy ihany koa ny hetsika ara-panatanjahantena. Hisy ny fandaminana araka ny lalàna dia fantatrantsika fa tsy maintsy misy ny fandaminana ny ora izay hoe tsy mahazo misokatra ny toeram-pisotroana. Misy nefa izany eto amin'ny tanàna Antsirabe mandritra ny fotoana ny fety mipasika dia tsy maintsy hampifanandifiana izany rehetra izany, izany hoe mandritra ny fotoana ny 29 marsa dia tsy hisokatra ireny toeram-pisotroana ireny a na dia ny eo amin'ny arabe'ny fahaleovantena ary. Ny fetin'ny 29 marsa dia misy fikarakarana fa ho fahatsiarovana an'ireo ray aman-dreny izay namony entana anatin'izany tolom-panafahana izany dia iny toerana misy ny fikarakarana iny a dia efa hoesorina alohan'ny fotoana. Miala alohan'ny fotoana iny toerana iny amin'ny voankasiky ny fankalazana ny fahatsiarovana ireo namony eny tamin'ny tolom-panafahana. Vokatra tsy maro no ateraky ny fiovany toetr'andro indrindra fa eo amin'ny tontolo iainana toy ny rivodoza, ny ranobe, ny haitany sy ny maro hafa koa. Faritra isan'ny ila sibatra tamin'izany voatsela ny faritra vadivavy ka antony nanatanterahana fiofanana ho fampafantarana ny antony mahatonga ny fiovany toetr'andro ny vokatra tsy ateraka izany ary mba ho fikatsana vaholana izay tanterahany ministeran'ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana lovain-jafy teto Mananjary ny herinandro lasa teo. Tanjona tamin'ny fampiofanana ny ampitomboana ny fahalalana makasika ny fiovaran'ny fiovan'ny toetr'andro raha ny fanazavana. Ny vokatra lehibe andrasana dia hoe hitombo ny lenta ireo mpizaika amin'ny fahalalany amin'ny resaka ady amin'ny fivoarana fiovan'ny toetr'andro sy ny vahaolana entiny miatrika ny asa andavanandrom-piainana satria ireo olo dia tompona andraikitra eny fotony. Amin'ny tompona andraikitra izay dia miainga any amin'izareo ny fampandrosoana ny kommune misy azy a ary ny fahalalana izay fiovan'ny toetr'andro izay dia manampy betsaka amin'ny resaka fandaminan-draharaha eny amin'ny kommune iasan'zareo a. Manampy ny vahoaka hiarina amin'ny fiainana ihany koa ny fampiofanana toy izao. Be dia be ny ezaka ataon'ireo partenaire teknika financier miara-miasa amintsika dia hitantsika izany fa miarina sikelikely izanytsika raha ny raha hoarina tamin'ny roa taona lasa tamin'ny fotoana mahamaivaina ny idiran'ny cyclone Basray a dia zao zanytsika efa manomboka dia mitoa sikelikely a ngamba profony izany raha makany an-tsena ianao dia efa mahita an'ireny volo fanoa volo andavanandro a izay sakafo ny fony ireny hitanao efa tosaka be dia be misy zany a dikan'izay efa miverina sikelikely zany fiainany vahoaka aty amin'ny hatrakatrafy. Naharitra roa andro ny fampiofanana. Teto amin'ny fiangonana advantista Masindrano Mananjary no nanatanterahana ny fitaom-pivavahana ho fahatsiarovana ireo mahery fo maty ho antanindrazana tamin'ny tolom-panafana ny 2020 martsa 2020 7 serivo. Mitaky fitiavan-tanindrazana ny fampandrosoana ny firenena mba tsy ho very maina ny rana latsaka ireo mahery fo ireo ho inona ambaran'ny sekretera jeneralin'ny prefekturan'ny Mananjary nandrisy ny fandraisam-pitenenana. Ny tolona izay nataony izy ireo a dia tolom-panafana
fa amin'ny tolona izay ataontsika kosa dia tolona amin'ny fahantrana ka manainga ny ampotsika tsirairay avy ho an'izay fitiavan-tanindrazana izay mba hiaraka itolona hiadintsika amin'ny fahantrana ary ihany koa ho fampandrosoana ny firenentsika. Mamerina an'izy io sy ny fananany tsirairay no tena fanafana marina raha ny voalazan'ny Baiboly. Ny tena fanafana tanteraka dia mamerina aminao ny zo sy ny fananany tsirairay avy. Rehefa mandinika azy ity a dia mieritreritra hoe raha mba toy izany daholo moa ny fanafana misy dia azo lazaina fa efa lasa lavitra ny firenena. Raha toka ny mpitolona sy ny mpanafaka rehetra mamarana ny tolona sy ny ady ataony amin'ny famerenana aminaony ny toerana sy ny fananantsirairay avy dia hisy fandrosoana. Notolorana mari-pahakasitrahana boky ery mifanandrina ireo vahinina sainy ny atrika ity fitoam-pivavahana teto amin'ny fiangonana advantista masindrano mananjary ity ny sabotsy 23 mars teo. Mirongatra ny trangana fanolanana zaza tsy ampitaona eto Madagasikara kehitriny ka antona natanterana ny fanentanana ivotiny nampahafantarana ireo vahoaka ety anivon'ny fokontany ny tsara ho fantatra mahakasika ny herisetra mifototra amin'ny mahalana mahavavy. Ny tombe izany trangana fanolalana zaza tsy ampitaona izany tato amin'ny faritra Vadivavy raha nitarehy marika navoaka ny fitsarana ambaratonga voalohany eto Mananjary tamin'ny ity fiandohany taona 2024 ity. Tamin'ny taona 2024 teo dia 200 isa ny trangana fanolalana zaza tsy ampitaona niditra teo amin'ny fampanoavana taon'ny fitsarana eto Mananjary, izany hoe ny volana janoary ka hatramin'ny volana desambra 2024. Tamin'ity taona 2024 ity nanomboka ny fahatelo ny volana janoary ka hatramin'ny faraika amby 30 ny volana janoary 2024 dia efa tranga 200 no niakatra fampanoavana. Izay no mahatonga hoe tena tsy maintsy atao ny fidininay fotony a fa tena efa lozany tatao amintsika izy ity. Tsy mifidy io ny mpanao ny helika na olo-dehibe fa misy koa ny zaza tsy ampitaona mampinolana zaza tsy ampitaona. Zava-dehibe ny fahasahiny tsirairay mitoroka rehefa mahita tranga miseho. Raha mahita reo tranga reo inona ny tokony atao a? Aiza ny lalana tokony hizorana? Voalohany indrindra ny olona rehetra rehefa mahita tranga na herisetra dia afaka mitoroka. Ianao rehefa mitoroka tsy voatery anonona anarana fa afaka manao anonima, afaka manantona ianao ny chef fokontany nareo raha teo moa olona mandray andraikitra be dinamika izy a mahavita azy io. Mialan'izay afaka manatony tsika ny bron population a eo akaiky ny knapsa bazarbe, ankoatr'izay a commissariat eo a tanambazaha gendarmerie nationale indrindra moa fa ny fizarana fivaolana ny mamaly a fa rehefa masiavo isakisaka ianao a de torio izy satria lasa herisetra mivaly herisetra de izy amin'izay rehefa avy eo ny victime za madinika ro ao fa rehefa manao herisetra aminareo izy a de ny fahendrena dia manatona ny tompona andraikitra. Teto amin'ny fokontany Ambatolampo sy ny fokontany Ampasimandrorona no nanatanterana ny fanentanana ny sabotsy lasa teo. Tsy afabela fa isan'ireo misedra olana vokatra ny fiovaovany ny toetr'andro ny tontolon'ny rano. Manoloana ny fanamariana ny andro maneran-tany ho an'ny rano isaky ny 20 mars ary dia nanao antso avo ho an'ny mponina rehetra ny taleparitry ny rano fidiovana sy fanadiovana eto Itasy mba samy andray ny anjara andraikitra manandrifony tsirairay hiaro ny loharano sy ny sahandrika satria ireo no antoko ny fisin'ny rano. Raha any Morondava faritra Menabe no anaovana ny fankalazana nasionaly dia ao amin'ny kommune Ambatomanjaka distrika ny Merina Rivo kosa no safidiana na natotosana izany ho an'ny ato amin'ny faritra Itasy. Loha hevitry ny fanamariana moa tamin'ity taona 2024 ity ny hoe ny rano antoky ny filaminana. Voalohany dia ny rano aina ary sofototra ho an'ny tsirairay. Raha misy toerana anankiroa ny mahazo rano indray ny iray tsy mahazo rano nefa samy sofototra le izy
dia mety sy ny disadisa na koa hoe maloto ny rano eo amin'la tanàna anankiray, ny tanàna anankiray madio ny rano azony, dia mety sy ny tsy filaminana isy ny aretina amin'la misy an'la rano maloto, izay mety ampihena indray ny fidiram-bolan'ny ny vahoaka mpisitraka an'la rano. Izany rehetra izany dia vokatry ny fiovaovan'ny toetr'andro noho ny tsy fanajana sy ny tsy tsy fikolokoloana ny tontolo iainana efa misy, eo ihany koa ny fitombonin'ny mponina ary ny farany dia ny faharavan'ny fototrafitrasa izay efa misy. Manolohan'izany rehetra izany dia miezaka hatrany ny fitondram-panjakana izay taritin'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina mikatsaka izay tsara ho an'ny vahoaka ary indrindraindrindra ny maha-olona sy ny sosialim-bahoaka araka ny reo andry telo fototry ny politika mpanjakana ankehitriny: ny voalohany loharanonkarena ny fototra ny maha-olona, faharoa fakoroporopoana ny industria ary ny fahaizanytantana. Satria tokoa mantsy ny rano dia sosialim-bahoaka ihany koa. Tsy vitan'ny fanjakana iray raha nefa izany rehetra izany hoy ny tomponandraikitra fa ilana fifanomezan-tanana avy amin'ny mpiara-miombonantoka mpisehatra amin'ny tontolon'ny rano, na avy eto an-toerana na avy any ivelany, ary indrindra ny mponina rehetra tsy akanavaka samy andray ny andraikitra manandrify azy hijery lavitra ho fitsinjovana ny taranaka. Rehefa rantona ao indray ny toy sarotsara voatra talenta ihany ihany hafa fa ny anao dia hafa loatra. Mandrataka ro azonao karay, mandrata teny tsy mety ny anatsaina. Maro amin'ireo tanora ty amin'ny faritra Itasy no liana amin'ny kolontsain'ny poezia na ny tononkalo raha tarafina amin'ny hafanan'ny hetsika teto Merinarivo renivohitry ny faritra. Nandritry ny fankalazana ny andro natokana ho an'ny poezia ny alakamisy 20 marsa teo, hetsika moa no totosain'ny fikambanan'ny poety sy mpanoratra malagasy na avatsa UPM sampana Merinarivo, niaraka tamin'ny ivokolo Clark Merinarivo ary ny avy eo anivo ny fitaliavaparitry ny serasera sy ny kolontsaina. Tamin'ny alalan'ny famelabelarana teto amin'ny trampokon'olona Merinarivo no nanamariana izany. Avy eo nisy ny fampisehoana poezia natononkalo nataon'ny mpikambana sy ireo mpianatra avy amin'ny sekoly samihafa tonga ny fanotina. Voilà moi ça n'est pas normal ya tu n'as pas regardé ça si tu es un papa fait ton calo à tes dix ans pas mal ton calo encore et pas la tuer voilà tu tiens à voilà moi bien ça le pas mal ton calo tu n'as été fou ma fille là là joanne oui faut beaucoup mal au rima garde na six. Noraisina ho lohahevitra tamin'ity fankalazana ny andro ny poezia teto Merinarivo ity moa no hoe ny teny amatanika sady nanamariana rahateo ny tolom-panafahana 777. Ankoatr'ireo mpianatra teo ihany koa ireo manam-pahefana avy aty amin'ny faritra nanohina ny antso naneho ny fahafahampony sy ny fahavonoana ny fanometanana tany anandratra izay kolontsaina sy ny haisoratra malagasy izay indrindra ny poezia. Mianoka tanteraka atao anatin'ny fotoam-pahavaratra isika ka betsaka ny lotsakorana araka izany. Tokony hitandrina ny tsirairay indrindra ny monina amin'ny toerana iva satria mety betsaka ny loza ateraka izany lotsakorana izany. Manoloana izany dia manao fanentanana ny tompon'andraikitra voalohany atao anatin'ny kommuna ambony vohitra Sambava. Tegna hitatsika fa tsy mitsahatra ny orambe izay tafiditry agnatin'ny antsoina hoe dépression tropicale amintsika eto Sambava. Ny tampon-tanànan'ny Sambava moa zegny tegna lasibatra amin'ny ity oranandra maribe ity satria dobo ny tanàna. Ka eto zany amin'ny andro anio efa 3 andro amin'ny 6 zay 2 andro amin'ny 6 no tsy mitsahatra le orambe, nefa mbola mila mivomina atsika fa agnatin'ny 3 andro misesy ato azy ity volana mars ity na mety hijanona kosa izy agny amin'ny 29 agny satria mety efa lasa lavidavitra izy amin'izay fotoana zay. Fagnentanana no ataonay ho any zay le fianakaviana tafiditry na nitokantragno amin'ny toerana zay tegna hoe dobo ka feno rano
atramin'ny andilana moa filazana izy aty agnatin'ny tragno dia afaka magnatona ny toerana izay misy ny sekoly efa voatokana ho an'izay. Efa mahavita koa magnatona ny trampokon'olo aty amin'ny commune urbaine Sambava raha ohatra ka tegna misy zegny tsy fahafahana mipetraka noho ny fahadoboany le trano zegny amin'n'ity orambe ity.